Tiako be le robe bleu io, fa JP azafady, hatramin'ny maraina tena ry Fity manao JP ato amin'ny article aketo, fa tsy mbola hitako nando vola teto amin'ity page ty tena na indray ary. Maraina ataondra riva JP, vao mivoaka article de tena voalohany manao JP, fa tsy mbola hitako vity tena, fa faly anindry ny rahavavy tena fotsiny tena eto. Aza mandrebireby anahy, bloqueko any. Le sac Louis Vuitton 80 000 ariary io ve kay authentique azafady, de miaraka amin'ny certificat d'authenticité ve azafady? Eny akia, miaraka hatramin'ny acte de décès amin'ny Bernard Arnault miaraka amin'io. De raha mila certificat d'hébergement koa ndray de mila amin'io raha hoe anaovana passeport. Nareo ohatra mivendrana be zany. Hividy sac ve nareo? De sac authentique ve de 80 000 ariary ny hividianana azy? Fa nareo ngano izy rehefa te hanana zavatra authentique nefa tsy manam-bola, de le ry amin'ny komy ery vidiana, le sac na rofia ery amin'ny komy ery vidiana. Te hanana authentique nefa vola 80 000 ariary ko authentique. Manao livraison aty Anjeva ve kay nareo azafady, fa intéressé ako? Ko raha tsy andevina ary tiana andeha ho any Anjevako. Raha misy fianakavianareo andeha andevina de afaka ampitory anazy ny robindry. Tsy zany mihitsy ny aleako any Anjeva. Nareo any Anjeva koa tokony hoe manenjika antsena ana Larobia any Ambatomanga rehefa te enjaika, fa tsy manenjika ny tovy vente en ligne amin'ny ville tony. Any amin'ny ville ihany zay no manao livraison kia. Aiza kay ny botika misy anareo raha hanantona mivantana? Angaha tsy mahay mamaky teny tony olona manao Facebook eto amin'ny page eo amin'ny soratra eo amin'ny page ko io? Ohatrany kay ny prix farany amin'io crop top io, fa tiako be, sao de mba mety 10 000 ariary? Sao de very tena be oririka etiko hiady varotra tena. Tongolo vidiana raha manana 10 000 ariary, fa aza ny crop top. Aleoko 200 raha mety amindry e, sa 300? Ohatrinona kay ny prix an'le jean mamy? Lafo be ko io a. Patalohan'ny dadanareo aloha anaovana fa lafo be io. 25 000 ariary ve le izy ka sa 25 000 francs? 25 000 kilomètre à l'heure kia. De raha miaraka amin'ny radany ry de miova MPH, de somary moramora. Vavan'olona tsy hividy. Efa 2023 koa, aiza nisy amin'ny prix ana FMG? Rehefa tsy hividy de mitenena fotsiny. Tiako be miperatra ny madame. Kiraro 50 no mihitsy eto, fa tsy peratra. Rehefa tsy hividy de aza mijery fa manabe isa fotsiny. Bonjour madame, mba asivy jeu kely ho anay mpankafy. Ndana migrisagrisy eny Ambohijatovo rehefa tsy ampy fialam-boliko, jeu iny. Zay nga mpanao jeu, mpivarotra ny asanay eto fa tsy mpanao jeu zay. Mahazo prix de gros ve kay raha ohatra hoe mba maka maro amin'ilay ballerine? Eny akia, raha ohatra hoe vidindriny magasin iray manontolo, dia alohan'ireny jery sy ny rano sy ny mpiasa, ny karaman'ny mpiasa rehetrarehetra eo, dia mahazo prix ndry ahena 500. Zany dia tena hoe tsisy atao sy tsy manam-bola mba manaraka an'ilay live. Faranako any tena makaleo be.